assurance AVA tsy njovy-deny zao no avy ny fianakavianao aro manolotra ho anao ny logité bijouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny logité antitasy tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy tsara be manolotra ho anao ny logité ioka ny fahombiazana miaraka amin'ny castel castel manolotra ho anao ny logité efa azonao tsy vaina miendriny 5 centilitatra c'est un vrai délice avec Bonobon logité rempli d'émotions c'est mou si doux Mogul, c'est trop bon avec logité Tiara ny tsirony voankazo manolotra anao ny logité la saveur ultime des fruits. Profitez de l'ouverture de notre magasin et gagnez une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium. VTI, prêt à vous servir. manolotra ho anao ny logité Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. vous présente ankafizony logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit sady matsiro no mampazoto homana ho fafinaretany ankohonanao Telma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao faly miarabanareo rehetra manaraka ny logité amin'izao fotoana izao ireto avy hatrany ny lohateny ho an'ity fafolo ny volana aprily androany ity lany teny anosikely ireo volavolan-dalana fehizoro telo mifeny fifidianana aloha olona iray ihany no nitsipaka izany raha ny fivoriana azony be sy ny marina trehana tamin'ity androany ity nanao fanambarana androany ny fivoriam-ben'ireo mpitatitra eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina fa mpiakatra ny saran-dalan'ny taxi be ho 700 ariary afaka 10 andro zotra-pitaterana nabakabaka Air Madagascar fanatsarana telo no efa eo ampanatanterahana azy amin'izao fotoana izao ny farana androany kosa rehefa naharitra 2 andro ny fivoriana maika nijerena vahaolana aingana mikasika ny tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara nanolotra internet ho ampiasain'ny olona mandritra ny hetsika lehibe ny farany herinandro avy izao any vohipeny ny ministera ny postra ny fifandraisan-davitra ary anivelany mitohatra ny fifandirana eo amin'ireo mponina sy ny mpitandro ny filaminana ao Notre-Dame de Londres. Faly hatrany tompoko lahy sy tompoko vavy mitsidika ny tokantranonao ary manasanao anaraka hatramin'ny farany indray ity fampalambo avao ity. izay ny sombiny amin'ny tapany voalohany androany ao anatin'ny tapany faharoa kosika iresaka ny Akoninousbe Jazz Festival misy ihany koa ny vaovao hafakely sy ny oyanao tony mazatra ary Francis Turbo no hiaraka amintsika ao anatin'ny mitenteny foana tapany voalohany ary hitondranay sy Miora Miarinjatovo ireo vaovao samihafa lany tsy nisy nokitiana teny anosikely nireo volavolan-dalàna fehizoro telo izay mifehy ny fifidianana ifehy ary tao anatiny izay voafidy telo izay moa ny fifidianana ny fitsapakevim-bahoaka ary ny fifidianana filoham-pirenena Loholona iray no nitsipaka tamin'ireo loholona misa 450 nanao nitsangatanana maro tamin'ireo senatera no nanamarika fa fanajana ny lalàna ny fandiniana sy ny fandrafetana ireo volavolan-dalàna ireo teny toerana mitatra amintsika ny andindiny vaovao Rindra Tahiry sy Yanja Rakotonoray. Relatif au régime général de l'élection et des référendums, et c'est le mandat de l'unité. C'est un bon atout. Il s'est petit peu de tout. Nizotra ampilaminana ny fandaniana ireo volavolan-dalàna fehizoro telo mifehy ny fifidianana teny amin'ny anteny Mirandoholona
lany tsy nasimpanovany ireo lalàna natolotry ny antenimera-pirenena taorian'ny herinandro maromaro nandiniany ireo olona izany. Telo amin'ny 10 ireo nanome ny fankatoavany, iray kosa noho ny tsipaka. Antony maromaro no tsy anaken'ny olona avy amin'ny tima izany taorian'ny faneho-kevitra ampahibe maso nataony. Zava-dehibe loatra ty volavolan-tanàna mahakasika ny fifidianana ty filoham-pirenena sy solombavam-bahoaka ohatra autorité de l'État daholo reo dia tokony tena mba natao ambony zavatra fa tsy ambanin-javatra hoe aty amin'ny volana février voana roso lasa nisy session extraordinaire anakevitra misesy na dia tokony tany amin'ny session ordinaire no natao ilay izy. Efa tamin'ny 2024 manomboka ny fanangonan-kevitra amin'ny famolavolany ireo lalàna fehizoro ny Prime Ministre manoloana ireo fanakianana voaray. Dingana maro no efa natao tao anatin'izany. 20 isan-jatony ireo lalàna izay asainanareo ampanajana ho naninareo dia mbola nalaina tao code électoral 2012 no klasy pouvoir. Maninona nety zany tamin'ny taloha fa zao zany dia ahitana mandromao be da be zay. Efa nety izy tamin'ny 2012. 20 isan-jatony fotsiny ao amin'ny 20 isan-jatony io aza 9 isan-jatony amin'ny 20 isan-jatony dia nalaina tamin'ny proposition na recommandation commission consultative. Ezaka voalohany teto amin'ny tantaran'ny firenena ampiasana izany hoe approche participative zany eo amin'ny fijerena makasika lalàna io sy fampandaniana io lalàna io. Totosa soamantsara ny asam-bomiera ary nalalaka ny rehetra tamin'ny heviny sy ny safidiny. Nanamafy ny fisian'ny fisaraha-pahefana ny filohan'ny antenimiran-doolona. Eo mazava tsara zany fisaraha-pahefana tsy nandray amboniny fotsiny olo mofety fa raha hitany fa misy tsy mety dia nandray ndraiky izy toy ny ataontsika tamin'ireny asam-bomiera sy androany ireny. Ny alatsinainy izao no tapitra ny fivoriana tsy ara-potoanan'ireo olona hitodika eny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrena indray manomboka eto ny maso ny mpanara-baovao mikasika ny fankatoavan'ireo lalàna fehizoro no lanin'ireo parlemantera rotonta. Fa hiakatra 700 ariary kosa ny sarandalany taxi be eto Antananarivo renivohitra afaka 12 andro raha ny fanambarana izay nataony ny fivondrona be ny mpitatitra. Izany dia noho ny fatiantoka sy tsy fahazoan'izy ireo ny fanampiana tao anatin'ny volana maromaro izay araka ny nambaran'izy ireo tamin'ny Andriamanitra sy Stéphane Rakotomalala. Taorian'ny fivoriam-be fikambanan'ireo mpitatitra misy eto Antananarivo renivohitra sy manodidina ahitana ny UCTU, UCTSFA, UCTS ary ny FMA dia no fanambarana izy ireo androany fampiakatra ny sarandalan'ny taxi be rehetra eto an-drenivohitra sy manodidina ho 700 ariary aoriany 10 andro. Fepitona izay voalazana lalàna mba anaovana fanambarana mialohany andraisana fanapahan-kevitra mahakasika ny fiainan'ny mpanjifa. Izany toe-javatra izany akory tsy hoe sanaty hoe izao no fiakarana fa noho ny vesatra miady amin'ny mianjady amin'ny mpitatitra izay tamin'ny fivoriana farany teto nisy coût d'exploitation navoaka izay mbola tsisy compensation akory basé ny tarifa tamin'ny carburant tamin'izany 2720 ariary dia efa nahita 1,900 faingo enina fitopolo ny fitaterana eto Antananarivo renivohitra ka noho ny fanitsiana ny sarandalana zany izay efa nitenenina tamin'izany andro zany izay hoe ny CTU efa niteny foana raha mihoatra na ray bilanja raha mihoatra ny ray bilanja telo arivo dia ahitsy 700 ariary ny sarandalana. No takiny reto mpitatitra tao anatin'ny andro maromaro izay ny andoavan'ireo fanampiana fahazon'izy ireo avy amin'ny fanjakana sy ny ampiakarina no 200 isan-jato ny charge fixe. Efa novalia ministra ny rano sy angova Rakoronafo izany omaly nitry ny valandresaka ampanao gazety mahakasika ny fisondrotry ny vitsoliky. Toizana ary atsoatsy ny ministera ny transport dia me fanampiana ireo olona tokony ho ampiana dia iza moa zany fa tsy mpitatitra ohatra amin'izany zany ny eo amin'ny taxi be raha tsy lasika fa tsy ireo renivohitra lehibe izay mampiasa taxi be ho fitaterana zany toy ny Antananarivo sy Antsirabe Mahajanga tsy atao ampelantanako moa le listre fa hitanareo ihany zay tamin'ny communication nataon'ny gouvernement tamin'ny 17 marsa lasa teo. Na izany aza dia nanizingizina ireo mpitatitra eto Antananarivo renivohitra sy manodidina fa tsy nahafapo azy ireo ny fahazahoan'ireo fanampiana ireo izay efa voaloha
ary mbola misy trosambolana maro raha ny voalazana izy ireo trany. Ka le compensation ke marina fa voarainay fa voarainay amin'ny tsy ara-dalàna fa nangatahany mpitatitra teto izay fivoriana farany hoe zavatra anankiroa raha isy le izy a dia atao ohatran'ireny olona manofatrano reny aloha meloha 10 volana 10 andro hitsara ary napetraka ihany koa hoe mba tsy izay mpitatitra eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina ny miara-lehibe 15 jours fa mba ireo mpanjanjara solika koa mba afisena 10 andro meloha raha hiakatra eny amin'ny mpanjanjara solika tsy tanteraka izany zavatra izany ka tsy maintsy niloso amin'izao dingan'izao ny fikavana be mpitatitra. Na vao fanambarana fotsiny ny any fononan'ireo mpitatitra eto Antananarivo renivohitra sy manodidina dia efa nomenomenina anatin'ireo tambazotra serasera ireo mpanjifa eo amin'ny fampiakarana sarandaliny 700 ariary. Amin'izay fitaterana izay hatrany fa fitaterana anabakabaka indraiky kosa mitohy hatrany ny fiarenandon'ny kompania Air Madagascar raha ny filazan'izy ireo amin'izao fotoana izao. Mizotra araka ny tokony ho izy hatreto ny fampiarana ireo paikady anarenan'ny kompania pirenena mpitaterana malagasy fanatsarana telo lehibe no efa andalam-panatanterahana amin'izao fotoana izao raha nambaran'ny talejerary tamin'ny Rindra Tahiry sy Ianza Rakotonoray. Manomboka ny volana jiona izao hitombo 5 isan-kerinandro ny zotra makany ivelany. Zotra 4 amin'izay no akany Paris ary iray kosa akany Marseille. Tsy hiova ny fandaram-potoana ho an'ny Guangzhou sy La Réunion izay misy indroa isan-kerinandro. Amafisina tahaka izany ihany koa ny fivezivezena anatiny amin'ireo tanan-dehibe. Isan'ireo ohatra ny makany Antsiranana, Nosy-Be, Toliary, Fort-Dauphin sy Toamasina izay isy zotra indroa isan'andro. Mifanindran-dalana amin'ireo anefa ny fanatsarana ny tolotra anatiny sy ivelan'ny fiaramanidina. Ezakira hafa ataon'ny kompania ihany koa ny fanajana ny fotoana. 770 isan-jato ny fahamarinam-potoana ho an'ny Air Madagascar ankehitriny. Tanjona ny ampiakarana izany ho 520 isan-jato mialohan'ny faran'ny taona. Raha tsy voarina daholo zany ny fiaramanidina Air Madagascar ngamba mbola mety tsanga ihany hoe tarany rokorana satria maty misy panne teknika na hoe zavatra ohatr'izany zany. Fiaramanidina 5 amin'ny 10 an'ny Air Madagascar amin'izao fotoana no miasa no ny fahasimbana ara-teknika. Isan'ireo mbola amboarina ny Afrika Atsimo ny Airbus 340 ary alefa any Allemagne amin'ny volana May andalo fizahana farany. Andalana ihany koa ny fanamboaran'ireo fiaramanidina hafa anamafy ireo zotra anatiny. Raha ny tena marina zany hoe manomboka amin'ny volana jiona aloha dia ngamba roplanina ray sisa mety anidina dia tona fahatelo izay vinavinany hoe tokony andeha koa zany manomboka amin'ny volana novambra ano any. Mandeha araka ny tokony ho izy ny fanarenana ny kompania izay ny Air Austral, kompania manana petrabola ho aminy hatreto no miantoka izany. Ny fanjakana foibe ihany koa etsy andaniny efa nanaiky ny andoha ireo trosa baben'ity orinasa-mpanjakana ity. 300 miliara ariary amin'ny 3 sy 300 miliara ariary no efa voahilika amin'izao fotoana. Iato vetivetsika ao anatin'ireto dokam-barotra ireto ary dia mitohy ihany ny vaovao samihafa aorian'izay. Mitohy hatrany ireo vaovao maro samihafa ato anatin'ny tapany voalohany ny LEJT iresaka ny tsy fandriam-pahalemana isika izay misy eo amin'ny endriny maro an-tanan-dehibe sy any amin'ny faritra ambanivohitra. Manampy izany ihany koa ny fanakorontana sy fampielezana vaovao tsy marina amin'ny alalan'ireo tambazotra tserasera misy eto amintsika. Miezaka irahina manomboka izao ny mpitandro ny filaminana mba ametrahana izany fandriam-pahalemana izany eto amin'ny firenena raha araka ity vaovao entiny Jerry Edouard sy Dolphe Rakotonena ity. Ny toy sy ny faran'androany teny Mazarivo ny atrikasa ijerena paikady mahomby sy maharitra mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana. Mitohy amin'ny fampanantenana natao tamin'ny team building tany Mantasoa amin'ny ampivoriana ireo tompon'andraikitra misahana ny tsy fandriam-pahalemana manerana ny Madagasikara izao fivoriana izao. Arak'izany dia isy ny fijerevana ny paikady isaky ny distrikany sy commune amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Olana miresaka tsy fandriam-pahalemana ny tsy visin'ny fifandrindrana eo amin'ny tompon'andraikitra isaky ny ministera amin'ny fomba fiasa. Arak'izany fotoana entana narenana tsy mety amin'izao fotoana izao. Misy eo amin'ny endrika maro ny tsy fandriam-pahalemana izay ahitana ny an-tanan-dehibe sy ny any ambanivohitra, ny fanakorontana sy ny fampielezana vaovao tsy marina amin'ny tambazotra tserasera. Mila resy lahatra fa azo atao ny miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Mila resy lahatra fa tanjona iray no iangana. Mety samy manana ny tombotsoany fa rehefa mijery tombotsoa ambony firenena dia tokony ny tanjona iray no jerena
tokony ho resy lahatra fa azo vokatra tsara sy misy fiantraikany mivantana amin'ny fiainan'ny vahoaka. Raha mbola misy ny malagasy sy mandry tsy lavoloha dia mbola tsy tratra ny tanjona, ny vokatra mipaka mivantana amin'ny vahoaka no tanjona, hoy ny Prime Ministre. Tafiditra anaty vinana filoham-pirenena mahakasika ny fisandratana 340 izao hetsika izao, izay resaka fampandrosoana, fijerena lavitra, fanasoavana Madagasikara. Nametraka taridalana manoloan'ity fivorian'ity rahateo ny filoham-pirenena Rajoelina Romampianina raha niaona tamin'ireo tompon'andraikitra momba ny fandriampahalemana teny Avoloha. Aokanao fiangana vaovao, mila miara-miasa isika, ny fijerevana ny tanjona iray no ahafahana mamany olana, ampiasao ny toe-tsaina feno firaisan-kina, hoy hatrany ny Prime Ministre raha nanao ny lahateny famaranana. Taona miavaka ity taona ity satria taona hanatontosanana fifidianana ary ilain'ny vahoaka ny miaina ao anaty fitoniana sy manana fahatsapahana fa miaro azy sy ny fananana ny fitondram-panjakana. Ny alahady io avy izao kosa no anatanterahana ny lamesa anandratana olo-tsambatra Andramse Lucien Boutvasso. Anevohipeny no anaovana ny lamesa ary vinavinain'ny mpikarakara avory olona maro izany ho fanampiana n'ireo mpikarakara dia hanolotra internet ho ampiasain'ny olona amin'izany ny ministeran'ny postra ny fifandraisan-davitra ary ny fampirobona ny aitao arakajy mirindra mitatitra amintsika ny andindin'izay Andriaman'Andriamasy Stéphane Rakotomalala. Olona manodidina ny efatralina no vinavinain'ny komity mpikarakara ny lamesa ho fanandratana olo-tsambatra Andramse Lucien Boutvasso ho avy amin'ny vohim-peny alahady ho avy izao. Azo antoka fa ho feno avokoa ireo hotely sy izay toerana malalaka afaka mampiantrano. Isomaritaka noho izany ny fandraisana indrindra fa ny internet ka ho fanampiana ireo mpivahina ny vohim-peno sady ho fanatanterana ny tetikasa amin'ny filoham-pirenena Rajoelina Romampianina. Numerika ho an'ny rehetra dia metraka internet maimaim-poana amina toerana 5 ny ministeran'ny postra sy ny fifandraisan-davitra ary ny fampirobona ny aitao arakajy mirindra. Ny collège Sainte-Geneviève izay heverina handray olona any amin'ny 2500. Ni paroisse Notre-Dame de l'Assomption, Oulna 2000, foyer Tanzumura 1600, lycée Vuipen 1500, ary collège vert luthérien 1200. Anomboka ny lakamisy ho avy izao zany ka hatramin'ny talata. Ho tapahana nefa ny internet mandritra ny fotoana ny lamesa raha ny fampidiniana teo amin'ny komity mpikarakara sy ministera. Misy tokoa ny avao amin'ny komity no nangatraka hoe tsaratsara tsy ho déconcentré le olona amin'le internet fa azo atao tsara fampiasana amin'le komity manana accès manokana ireo mpanao gazety na olona hafa zay mila an'izay mandritry ny fanapivavahana. Ho avy amin'ny vohipeny koa ny Tikbus mba ahafahan'ireo olona tsy manana fitaovana ampiasana internet misitraka izany. Raha tsy evina dia mpampianatra atao amin'ny sekolin'ny Mopera tao vohipeny Ramse Lucien Boutvasso izay nijoro tamin'ny finoana ka nanisy nanolotra sy nitaona mba hanao politika azy izy dia tsy nety mihitsy. Maty ny tapahim-bozona tany amoron'ny rano Matitana izy ny aliny 17 aprily 1770. Ankoatra ny fananandratana olo-tsambatra ny Ramse Lucien Boutvasso dia apetraka ny alakamisy 12 aprily ihany koa ny evêque vaovao ny diocèse Farafangana Gaetano Di Piero. Notolorana mari-pakasitrahana androany ireo fikambanana roa izay nanana tetikasa tsara indrindra ho fampandrosoana ny commune misy azy. Commune Roapolo no nandray anjara tamin'izany ary ny tanora avy ao amin'ny commune Natalatany Volonondry sy Ambohijanaka no nibatan'ny amboara tamin'ity androany ity. Tafaresaka tamin'izy ireo androany Irina Andriamalala sy Zora Andriatsalama. Ilain'ny fampandrosoana ny fandraisana andraikitry ny tsirairay tompony andraikitra amin'izany avokoa ny olon-drehetra indrindra amin'ny toerana misy azy. Izany no antony tetikasa tohanan'ny Prodesi dia nivon'ny commune Roapolo no mandray anjara tao anatin'ny fifaninanana ary tetikasa misy fiatraikany mivantana amin'ny andavanandro ny olona no takiana tamin'izany toy ny fahasalamana, fampianarana ary ny fahadiovana. Ho andreo tetikasa roa voalohany dia mpifanina avy amin'ny commune Talatany Volonondry sy Ambohijanaka no nahazo famatsiana telo tapitrisary ariavy. Ao anatin'ny tandrifim-pahefan'ny commune zany ohatra ny hoe ilay niresahako teo lafin'ny fampianarana ohatra zany hoe fanatsarana ny toeram-pampianarana na ny cantine scolaire reny misy koa ohatra hoe mahakasika ny fahasalamana fanaovana fanentanana momba ny prévention ny fahasalamana dia misy koa mahakasika ny fitantanana ny rano ahoana moa zany ny rano fisotro madio reny le pompe sy lavadrano reny.
zay zany tena mpavasy fa raha ohatra izy ka tena hoe tetikasa manokana an'le fikambanana dia ireny tsy natao priorité satria tsy mahasahana ny be sy ny maro. Ho an'ny mpifaninana tsy nijanona tamin'ny tetikasa fotsiny izy ireo fa nisy ny fijerena lalam-barotra vaovao. Ho an'ny toky ao amin'ny fikambanana Tsirinala, tetikasa fanampinan'ny komina talata amin'ny volonondry amin'ny fanangonana fako no narosin'izy ireo. Ia, tafiditra anatin'ilay tetikasanay koa zany ny fanodinana an'ilay fako satria ilay izy mizara telo zany. Ny eritreretanay zany hoe mizara telo ilay izy, misy an'ilay fako azo ahodina, dia misy ny plastika, dia misy ilay azo dorana. Dia ny efa ny eritreretanay ao anatin'ilay tetikasa zao aloha ny anodina zezika, fa ny eritreretanay koa zany tateo aoriana hoe atao an'ilay anodina an'ilay plastika, atao bloquant ilay izy. Raha niombana tamin'ny fadiovana ny an'ireo tanora ireo ny tady izay azon'ny olona ao amin'ny komina Ambohijanaka rano fisotro madio kosa ny an'ny fikambanana Miangaly, ny komina izay tsy manana afa-tsy ny pompiny jirama miisa roa. Noho izany, niezaka nitondra fomba hitrandrana ireo lava-drano sy loharano ny fikambanana. Raha Ambohijanaka manokana dia fokontany anankiroa no tena marana hoe misitraka no manana ny rano hoe ranon'ny jirama. Dia misy ihany koa ny sandan-drano fa saika vovo daholo no ampiasain'ny olona rehetrarehetra eny. Misy mivovo-pokon'olona zany, dia misy manana vovo tsirairay ho anazy nefa ny ankavitsiana no manana an'izy ireo. Dia saika hoe vovo lavaka fotsiny zany tsy misarona, tsy saika miverina ao anaty edo zany ndrika na ny fanasan'ny olona lamba raha dia saika mifanakaiky eo dia tsy azo antoka. Ny rano manko tsy azo antoka raha tsy hoe misarona, tsy potable mihitsy zany raha tsy voaharo anatin'ilay izy nefa ny rano tena fototra iainan'ny olombelona rehefa hoe tsy madio ny rano dia mety hitarika tsy fahasalamana. Androany no natolotra ny mari-pakasitrahana ho an'ireo mpifaninana roa nanana ny tetikasa tsara indrindra. Fikambanana ivondronana vehivavy sy tanora miisa 300 no nandray anjara tamin'ny ampiandohana ary 430 no ireo tafiakatra andray anjara tamin'ny fifaninanana. Eo amin'ny vaovaon'ireo trangam-piarahamonina indray kosa lehilahy iray voalaza fa mpitandro ny filaminana efa nisotro ronono no nikasin-tanana tovolahy iray 20 taona. Izy ireo izay niarany sisika hiakatra taxi CP iray tetsy Ampefiloha androany maraina no nirany nivoaka tamin'ny orony tovolahy io dia voatery izy nentina tetsy amin'ny hôpitaly Achera tamin'ny maraina ihany. Ny tantara nahazo azy tamin'ny Pierre Dina Razafindramanana sy Misa Razafinjatovo ary io tovolahy io andao arahantsika vetrany. Androany tokony tamin'ny fitora sasany maraina teo io no nandray taxi be andeha hianatra tetsy Ampefiloha Mahay raha ny filazany. Ora fandraisan'ny olona taxi be io ora io. Nisy lehilahy lehibe iray niarany sisika taminy ary nilaza tamin'ny Mahay fa nandona azy. Teo no nanomboka ny teny mahery nataon'io lehilahy lehibe io tamin'ity tovolahy ity. Dia niditra dia avy eo zany teny eo ny nanosika dia avy eo natosany sady nomeny ny kodetety dia nomeny any totondra. Dia nakapahana izy dia teny tifirika eo alahy mampetra tsara dia avy eo riako le oloroko nandeha raha dia lasa nipetraka dia avy namely totondra anahy izy dia navelany ohatr' izao ny palitaony dia naseho hoe tifiriko amin'ity basy ty eo ianao. Marina nefa fa tsy nanao akanjo fanamiana mampitandro ny filaminana io lehilahy lehibe iray io tamin'ny fotoana nitrangan'izany raha ny fanambarany Mahay hatrany. Mbola tsy voamarina kosa na tena mpitandro ny filaminana na tsy ny tenany na ihany koa mpitandro ny filaminana efa nisotro ronono. Ny fantatra treto dia nitondra basy izy. Ilay zavatra rehetra mitranga zany dia nanapa-kevitra izay fa hitady an'ilay olona satria ilay zaza andeha hianatra dia nefa mivonoany. Raha hoe mifampisisika anaty bus ataoko fa mifampisisika daholo ny olona rehetra anaty bus fa tsy spesial ny bus fa mandeha taxi ny olona raha ohatra ka tsy dia mifampisisika. Fa izay dia hitory anazy fa tsy anaiky ny amono fotsiny zanakay. Efa miparitaka any amin'ny tambazotra serasera Facebook ny sarin'io lehilahy lehibe iray io izay voalaza fa mpitandro ny filaminana ny sotro ronono amin'izao fotoana izao. Andrasana araka izany ny mety ho toy izay. Amin'ny vaovao any ivelany ao Eropa tamin'ity androany ity dia saika hanana foana ny sidina anabakabaka avokoa ireo kompania mpitanterana maro tao Eropa, isan'izany ny kompania frantsay Air France. Ny fotokonana nataon'ireo sendika ny mpiasa eo anivon'ny kompania mpitanterana anabakabaka frantsay sy Alemana no nitarika izany fanafoanana sidina izany takian'ireo mpiasa mantsy amin'izao fotoana izao ny fanondrotana ny karaman'izy ireo ho enina isan-jato.
Tsy nandeha avokoa ireo sidina tao Eropa androany ny fitokonana nataon'ireo syndicat ny mpiasa teo anivon'ny kampany pitaterana Air France no nahatonga izany takin'ireo mpiasa mantsy ny anondrotana ny karaman'izy ireo hoenina isanjato avy izay mampitombo 700 tapitrisa euro ny vola miala amin'ny kampany Air France anatin'ny taona iray. Nambarany Italeny Air France kosa nefa fa anatin'izao fitokonana ataon'ny mpiasa izao dia mety ahatratratra amin'ny 700 tapitrisa euro ny vola very. Nitrangana fitokonana ihany koa ny tao Allemagne saingy tamin'ny endriny hafa satria ireo mpiasa ny seranana mihitsy no tsy niasa teto voatery nofoanana ny sidina rehetra. Arak'izany tao Allemagne dia mahery ny 700 ireo sidina nofoanana androany. Ireo mpandeha no tena isan'ny taraina tao anatiny. Ireo mpandeha tsy afaka nanova ny sidina tokony nandehanany ary efa nandoa mialoany vola no tena matiantoka amin'izao. Raha ny hevitro tsy rariny izao fa tokony jerena ny hamerenana ny volanay. Azoko tsara ny fitokonana nataon'izy ireo mba hanondrotana ny karamany saingy tokony nampandremy aloha ireo mpandeha. Ny seranam-piaramanidina teto Francfort, Munich, Cologne ary Brême dia samy niara ny fanafoanana sidina avokoa androany. Nambaran'ireo syndicat ny mpiasa amin'ireo seranam-piaramanidina ireo fa mbola itony fitokonana raha tsy misy valy mahafapo avy amin'ireo mpitantana. Any France indray kosa dia mitoetra ny fifandirana eo amin'ireo mponina sy ny mpitandro ny filaminana ao Notre-Dame de Lande amin'ity androany ity. Hatreto miisa roa ny mpitandro ny filaminana naratra vokatra izay fifandonana izay. Ireo mponina kosa izay mbola miziriziry tsy miala eo amin'izay tany najariana izy ireo izay. Tsy mbola mitsahatra fa mihamafy aza ny fifandonana eo amin'ireo mponina ao Notre-Dame de Lande, tanàna iray ao andrefan'ny Frantsa. Antony ny fifandirana ny tsy anekeny ireo mponina ny fanapahan-kevitry ny hiala eo amin'izany toerana izany. Nandefa grenade sy gaz lacrymogène maro ireo mpitandro ny filaminana androany, nanaparitaka ireo mponina nanohitra. Vokatry ny fifandonana dia mpitandro ny filaminana miisa roa no naratra mafy. Fiara iray an'ny mpitandro ny filaminana ihany koa no voan'ny tifitra cocktail molotov. Tamin'ity androany ity, efa tafiakatra 20 ireo trano tsy ara-dalàna voaravan'ireo mpitandro ny filaminana. Mbola hitohatra amin'ity farany herinandro ity ny asa fanesoran'ireto mpitandro ny filaminana ireto ireo olona tsy ara-dalàna eto amin'ity toerana ity. Marihana fa ireo olona tsy manana taratasy ara-dalàna eto dia esorina avokoa. Anisan'ny antony voalohany nipetrahan'ireto mponina ireto teto ny hanoherana ny fanamboarana seranam-piaramanidina. Omaly, nidina tao Nantes ireto mponina ireto nanantanteraka fitokonana an-dalambe ary nangataka ny fanjakana mba tsy hanala ny naman'izy ireo amin'izany toerana efa najariana izany. Izay ny vaovao maro samihafa nentina tamintsika tato anatin'ny tapany voalohany Le JT ireto indray ny miandrantsika ao anatin'ny tapany faharoa androany. Tamin'ity androany ity ny renivohitry Ghana no nanontaniana ireo sendra ny fandraisam-peo ny Le JT arahinao anatin'ny oyanao ny valitenin'izy ireo. Niakony hetsika Nosbe Jazz Festival landiany faharoa no arantsika anatin'ny zanam-pandaharana ako androany. Fialamboly hafakely dia ny fomba iray analana sorisory amin'ny alalan'ny famotehana zavatra samihafa ao anatin'ny hafakely no jerentsika izay. Asaina ianao tsy hisaraka aminay ary Zataina sy Francis Turbo no hiaraka aminao hanolotra ireo tapany faharoa ireo ny tenako no mametraka ny veloma mandra-piona indray. Mitony Le JT ary miditra ny tapany faharoa indray isika manomboka eto miaraka amin'ny Francis Turbo. Manao ny anao? Fa miarahaba ny rija miarahaba antsika rehetrarehetra tompoko miarahaba ny mpijery miarahaba ny namana mpiara-miasa salama e. Ary dia iresaka ny ako isika avy eo insolite ihany koa fa zao aloha miteny foana. Dia lany soma tsara teo anivon'ny antenimeran-doolona moa zany ny lalàna amin'ny fidianana izay lanina teo anivon'ny antenimeram-pirenena rehefa avy no hadroadroina. Anisan'izany moa ny tenako zany ny teny hoe io ve moa tsy andeha ho azy fotsiny rehefa tonga ao amin'ny antenimeran-doolona ao hoe olanina ho azy. Nisy namaly zareo tao
tsy taditiko izy iny namaly tamin'ny fomba hoana fa henoko amin'ny radio anankiray hoe tsy sinareo tsisy resaka an'izany hoe de mandeha ho azy zany io fa tsy maintsy mbola diniana amin'ny tsipiriany daholo reo lalàny reo io izy io lany ary de nisy ihany moa zany ny mpanohitra nilaza ny heviny amin'ny fanoherana an'izy io atahoana fa zay le hoe demokrasia eto amintsika eran-tany ihany ko moatsy zany ihany ko de demokrasia lany izy iny a de iandry zay toynytsika satria raha ny tokony izy tokony mbola mandalo amin'ny ACC indray izy ho amarin'ny ACC hoe manaraka lalampandrena sa tsy manaraka lalampandrena zany zavatra rehetrarehetra izany de sady misy lafiny teknika tena mety tokoa ve ara-teknika io texte io amin'ny hitondrana ny fifidianana manaraka fa misy lafiny ngeda be eo amboniny politika hoe raha ty moa zao nasorana de ahoana fa raha ampinany zao ty de maniny ary raha foanana moa ty zany zavatra rehetrarehetra zany a no iainantsika eto amin'ity Madagasikara ty hisondrotra ny frein taxi be satria de niakatra zay tamin'ny paka ny vidin'ny solika de aveo nidina ihany izy tamin'le de paka de aveo nisondrotra indray izy tamin'iny omaly iny a de aveo efa nanapa-kevitra ivela mako ny mpitatitra hoe asondrotra izy ty satria misy tena fahasamihafany be mihitsy eo amin'ny vola mivoaka sy ny vola miditra ady hevitra hafa mitokana iny fa zavatra hafa azo lazaina hoe tsy de misy ifandraisana am'zany kanefa matetika mpitranga no asehoko eto a de ny resaka fitenenana amin'ny teny malagasy ny resaka vola satria ny teny namana andro lalaina tao anatin'ny fanadidiny zay hoe misy elanelany be mihitsy na de 100 ariary fotsiny aza moa ny vola tambiny ambiny ohatra ny hoe amin'ilay vola fisondrotan'ny vidin'ny solika misy zavatra ohatra zay 100 ariary zay no teneny ka hoy a be de be tokoa ny dokam-barotra miteny hoe ray ariary isa-tsegondra ihany no antso atao any ny 100 ariary ny 100 ariary sy ny ray ariary tompoko tsy fiteny ka ireto avy ny fiteny malagasy amin'ny resaka ariary ireto izy nataoko somary ohatrany karazana tableau kely izy a mba ho anehoana amitsika hoe ohatrany ahoana ny fiteny raha ohatra ka ray 1 ariary ny soratana de ariary no fiteny azy raha ohatra ka 2 ariary ny soratana ariary 2 no fiteny fa tsy 2 ariary ary tsy ray ariary mihitsy le 1 ariary tsy ray ariary ariary fotsy no fiteny na ohatra zany ara fanoratra le roa ihany na tia 3 ariary amin'ny chiffre tsiny zany amin'ny taremarika de ariary 3 no fiteny ny 10 ariary ariary 10 no fiteny fa tsy 10 ariary de mandeha ho azy ny ambiny iraiky ambin'ny 10 ariary mitovy amin'le teo ihany ray mandeha mivadika tanteraka am'izay izy rehefa avy eo iraiky ambin'ny 10 ariary 2 ambin'ny 10 ariary etsetretsetra fa rehefa tonga ary amin'ny 20 ariary tsy miverina hoe ariary 20 ndray le izy teny gasy io tompoko tsy zavatra teknika tsy zavatra scientifique io fa teny gasy io iraiky amin'ny 20 ariary no fiteny raha ohatra moa ka vita le namako teknisiana le izy de mbola afaka midiny tsika rehefa avy eo a satria ary amin'ny 100 ariary le izy a ariary 100 ndray no fiteny de raha ohatra ka raiky amby 100 le izy a iraiky amby 100 ariary fa tsy hoe ariary raiky amby 100 de tonga atrany amin'ny 10 ariary de zany 500 sy 10 ariary ariary zany tononona ho arina daholo tandremo tsy mitovy ny ariary 100 sy ny ariary 10 tsy mitovy ny fanonona azy aty amin'ny 100 le izy ariary 100 aty amin'ny 200 sy ny 10 le izy 200 ariary 10 ariary any amin'ny ray alina le izy ray alina ariary fa tsy ariary ray alina de ohatra zay hatrany mihitsy mbola resaka taremarika hafa amin'ny fotoana manaraka sy fomba fanonona fitsipika moa zany le izy fa hoe tena mandesaky ny misy io ny fitsipika io ny fitsipika io rehefa miteny malagasy zany de reo ny tokony tenena miteny malagasy reo ny fanoratra satria hosarotra be ny hanoratra azy eny amina seky na ny am'taratasym-bola de ireo ny fanoratra reto akavy reto ny fanoratra fa ny fanonona kosa de reto akavanany reto ny miteny malagasy tsy mety manimba fisofona be mihitsy ny hoe ariary 20 eto mantsy a isorako namako zany azo asorana le soratra fa tsy manino eto mantsy a raha ohatra ka hoe miteny olona ianao de nisy olona eo amin'ny 10,000 eo no nijery tany atsonjombe mety le izy olona 10,000 fa tsy mety ny hoe 10,000 olona fa be de be ny miteny hoe telo amby 70 député no nandany an'io lalàna tsy nandany an'io lalàna io ohatra telo amby 70 député no tsy nandany an'io lalàna io député telo amby 70 no fiteny avadio omby eny izy omby 10 no nisy nangalatra fa tsy hoe 10 omby no nisy nangalatra zany hoe veleo zany zay mba aradrariny amin'ny teny malagasy sy ny mety amin'ny fomba fisainana sy ny fiteny malagasy sotra tompoko sotra anao mbola hiresaka ihany no sika fa hoy ianao indray no resantsika manaraka
ny renivohitry Ghana izay no resantsika Ghana izay mety hoe somary naresaka kely enikenitsika kely teo amin'ny resaka baolina kitra tamin'iny faran'ny herinandro iny fa ny renivohitra no nanontaniana antsika. Iza ny renivohitry Ghana? Accra. Ampovoambony ny Afrika ny misy ny Ghana. Tena tsy fantako mihitsy aloha. Tsy mahafantatra. Tsy haiko ny renivohitra fa fantatra fotriny any continent tany Afrika izy. I Ghana dia amin'ny continent africain tompoko. I Accra ny renivohitrany. Raha resaka baolina ohatra ny mbola tsy resintsika malagasy mihitsy izy. Tsy fantatra fa any amin'ny continent africain izy ny fantatra. Accra ny renivohitra Ghana. Continent africain. Ghanéenne firenena anankiray raha tsy diso isan'ny peuplé aoriana Nigeria angamba izy. Jio Accra io anka. Continent africain. Vao tamin'ny match farany teo zao resaka Madagasikara enina tsy firy izy teo. Enina sy ray. Tena tsy haiko. Iza? Ghana. Continent africain. Ghana zany any Afrika angamba. Ghana aloha malaza amina resaka football le. Izany mahay fa izy hoe tsy dia manana chance amin'ilay hoe ohatra zao misy le baolina atao dia izany tafiakatra finale ihany fa tsy dia misy chance zany le Ghana. Izay ny tena marina. Tafiakatra finale ihany fa tsy dia misy chance. Ny Ghana ihany tena mahay baolina tokoa fa ohatra ny tatoato zay izy ato anaty dimy folofolo taona teo ohatra ny nalaza tsinana ohatra ny vilia tsaona fa eo marina tsy fitenen'le banty iny. Tafakafakatra ambonimbony dia eo dia manjavona tsy dia hita loatra tsy hamanisa mbola mahay izy hatramin'izao. Fa raha le fanontaniana tany am-boalohany izy ny renivohitra dia Accra tokoa ACCRA zay ny fanoratra azy renivohitry Ghana izy io ny isan'ny mponina ao anatiny tsy tena marina iny angamba le hoe be mponina satria mitovitovy amin'ny mponina eto Antananarivo roa tapitrisa mahery eo telo hetsy roa tapitrisa ny isan'ny mponina ao Accra ary le tenen'le ranamana teo tsy hoe ny mponina ao Accra fa ny mponina ao Ghana no betsaka izy anisan'ny betsaka be mponina ohatra Nigeria. Ie, dia 20 tapitrisa anisan'ny mponina ao Ghana amin'ny ankapobeny mitovitovy kely amintsika ihany koa manatomby ihany izy aloha na izany naty zany fa na izany naty zany sarotra be ny tenenana hoe be mponina sy vitsy mponina izy satria ny hakitroky ny isan'ny mponina ny hakitroky ny mponina zany tokony jerena densité de la population eo zany tokony jerena satria tsy fantatsika hoe firy kilometatra toradroa ny velaran-tanin'ny Ghana zay zao mbola jerena satria itsika eto Madagasikara dia mbola azo lazaina mbola malalaka tsara mihitsy fa raha 520 tapitrisa eo tsika mbola afaka miparitaka eran'ny Madagasikara. Izay ny mahakasika an'iny fa iresaka ny fifampiarabanan'olona any Accra tena mitovy amin'ny aty mihitsy raha vao mifakahizy Accra aby. Ie, marina tokoa hoe zany Francis sao dia tena misy mino zany avy eo. Iresaka aksika. Etsika ray lehibe natao tany Anosy tamin'iny faran'ny herinandro iny no resantsika tsy nizany fa ny Anosy Jazz Festival izay miditra amin'ny andiany faharoa mpiangaly jazz maro mazava ho azy nandray anjara tamin'izay ary misy ihany koa ny vahiny isan-karazany nandeha tany an-toerana ihany koa Rina Andriamalala mitondra ny sary eo amindrindratsary ny Zora Andriatsala. Notanterahana ny fahatelopolo ny volana martsa hatramin'ny faharoa ny volana aprily teo ny Anosy Jazz Festival andiany faharoa. Mpanakanto maro mpivony gadona jazz no niara-ny lalao tamin'izany toy ny ekipan'ny CGM, Anosy Jazz Experience, ny Full and the Band sy ny sisa. Ankoatra ny tarika nitondra ny sanganasany ary nanampy ny ekipany jazz teto Anosy tamin'ity taona ity, Ilalatina, Yana Cook ary ireo mpanakanto vahiny maro. Qui lui a dans sa petite collection à ma droite. C'est une vente exposition.
C'est-à-dire qu'ils exposent, et si le cœur vous en dit, vous vous adressez à eux directement. Tanjo ny mpikarakara ao anatin'ny fivoizana ny jazz eto nosy be ny anandratana ny toerana ny mozika eo ihany koa ny fampianarana ny fikajiana ny tontolo iainana. Nosy be ny safidianina satria nosy be araka fantatsika dia efa toerana manamaizy azy ao amin'ny mpizahatany dia etsika ohatry tony ataontsika hoe etsika ara-zavakanto dia noeritreretina fa fomba iray mbola isariana mpizahatany iazo anosy be araka fe anosy be amin'izay ahafantarana mampalaza anosy be eo amin'ny pitorapasika ireo nosy manodidina ny ala-javaboary ny biby ny fahaiza-manao ny poloneto ny kolotsainy be da be zavatra maliny. Nanokatra ny fiarahana voalohany Solo Razafy tamin'ny master class. Taorin'izay ny anka tanteraka tao anatin'ny jazz nosy be no ezahana amina toerana miavaka hatrany toy ny teto Ambatolaoka ny seho. Ho an'ny Aina Cook izay sambany nandray anjara tamin'ny Nosy Be Jazz Festival kanto ny fiarahana amin'ireo mpitendry jazz efa manana ny toerany ihany koa i Madagasikara. Nosy Be Jazz Festival dia tsara tokoa omaly nisy an'le ouverture miaraka tamin'le association Ravinal dia nafinaritra tokoa fahitako an'le Nosy Be Jazz Festival le izy deuxième année fotsiny nefa efa ohatra nipetraka tsara eto Nosy Be hoe eto zany le Nosy Be Jazz Festival le niveau les musiciens tena mahay be tena efa top du top du top. Tsy diso anjara amin'ny fotoana ihany koa ireo mpakafy ny lalatiny kalony omaly no lalaovina tao anatin'ny jazz kanto loatra izay no amehezana ny lanonana. Ho an'ireo mpanakanto vahiny tonga potisatroka no nomena izy ireo ny mpanakanto malagasy izany indrindra no isiny ny fiarah-miasa amin'ny mpitendry malagasy amin'ireo mpitendry italiana na ihany koa ny lalao piralaina amin'ny Nosy Be Jazz Festival sy ny Barine Jazz. On a connu ici les deux musiciens et on a connu deux musiciens de grands talents et on a fait on a organisé ce répertoire ici avec des musiques avec la musique et avec les musiques de Gianni Lenoche qui est l'autre musicien italien qui vient avec moi et en fait c'est notre première fois mais je suis sûr que ça sera exceptionnel et émotionnant.
sy ny le mpitendry ty agnisan'ny tena tarika mpanao jazy malaza koa zany amin'izao eto tany reveto fa mino fa hoatsondro zalahany manaraka raha tsy efa tany ie ary dia faly ireo mpankafy jazy tao anatin'izay a sombony fotsiny a moa reny nentina tamintsika ireny mazava ho azy ary dia miandro ny andiany manaraka indray isika ny vaovao hafa kely fomba iray izay entina analana ny sorisory ity hoentina amintsika androany ity hafakely na dia efa misy ihany aza ny toerana maromaro vitsivitsy amin'ny manerana izao tontolo izao a Fury Room izay no anaran'izy ity a toerana izay natao Fury Room avy amin'ny teny anglisy ohatrany hoe tranony atezerana raha adika tsotsotra angamba amin'ny teny malagasy a toerana izay amakinao a zavatra maromaro a entana fitaratra isan-karazany a analanao an'izay sorisory zay Fury Room no fiantso ity trano ity tsotra be ny fitsipika natao ho anao izay te hanala sorisory ka anapatra ny atezeranao amin'ny fanimbana zavatra ny tanjona efa betsaka ireo toerana ahitana ny Fury Room any Frantsa toerana izay ahafahanao manimba zavatra eto ahitana ireo zavatra fampiasa amin'ny fiainana andavanandro toy ny écran na solosaina clavier ireo vilia maro isan-karazany tanjona ny anala ny sorisory rehetra tsy maintsy misy fanamiana voatokana mihitsy anefa entina manatanteraka izany misy ny kiraro voatokana sy ireo fanamiana miaro anao amin'ny mety ho fiparitahana ireo potin-javatra izay mety andratra anjaranao kosa indray no misafidy ny fitaovana tianao amotehana ireo zavatra ho simbaina ianao ihany koa no misafidy ireo zavatra tiana simbaina eto tsara ny manamarika fa fitaovana efa tsy ampiasain'olona avy any an-trano ireto tonga eto ireto arakaraka ny fitaovana vakinao kosa ny vola alohanao avy eo manodidina ny 10 hatramin'ny 100 euro eo na 400 ariary hatramin'ny 400 ariary eo ny fandraisana anjara amin'ity karazana fialamboly ity 10 hatramin'ny 30 minitra ny fepitoana ahafahanao manimba ireo fitaovana no safidinao. Sont entre 20 et 40 ans, viennent entre amis, en couple ou simplement seuls. Mais pour quelle raison? Efa be mpitsidika be ity toerana ity aty Frantsa. 20 isan-jato ny olona tonga eto dia vehivavy avokoa eo ihany koa ireo mpifankatia. Deux autres défouloirs de ce genre s'apprêtent à ouvrir leurs portes à Nantes et Bordeaux. Iny zany ny ao Frantsa ohatra mampieritreritra mihitsy mbola mandoa vola koa hiditra ao anatin'io zavatra io anamotika eny manontany an'ilay fotsiny tena hoe ohatra inona ka le mamotika zavatra aminareo hoe 40 euro eo fa tsy tonga any kory dia mapotika eny ao an-trano ina moa tsy amitenao eny ao an-tranonao rehefa zany misy ny ao an-trano mbola lafo kosa angamba raha ohatra ny ao an-trano mpitehana ty 40 euro fotsiny efa nisy raha ihany tantakin'iny ohatra ny tsaroantsika eto angamba fa indray ohatra ny hoe vilisy anina fotsiny atoraka anatina efitrandrindrina le izy indray tany Azia fa iny zany ny ao a Frantsa asa raha mila an'izany ve isika eto Madagasikara eritreretiko aloha fa tsy mila ny toetry ny andro aho resahana kely vetivety a elana tsiny mbola tsy tonga moa ny sary mahakasika an'izay a fa amin'ny ankapobeny tsy misy ny orana afa-tsy ny any amin'ny faritra Sofia izay ny tapakandro hariva mety hisy ny orana ary arahana kotrobaratra any aminareo any amin'ny faritra Sofia any ihany koa nefa no misy ny maripana ambony indrindra 4 degré Celsius ny any Sofia Betsiboka ary ny faritra Boeny izay misy ny mafana indrindra zany ny vakina karatratrano no mangatsika indrindra 4 degré Celsius ny maripana aminareo ary dia araky nambarako teo tsy dia hisy ny orana masoandro sy ny rahona no ifandimby saiky manerana nosy raha ny vinavina avy amin'ny meteo Madagasikara hatrany ireto entina tamintsika ireto dia asa misy anampiana venao alohan'ny amarana zany izy anisan'ny tena liana tamin'ny meteo satria miandry isy fotoana raha fakapitso zay anainga ho any Tomasina anao fampisehoana any olona zaiko raha mpitso no momba an'io fampisehoana zay ataona io zay mitondra lohatany hoe à mourir en voyage côté libre sy Francis Turbo toin'ilay teto zany toin'ilay teto le teto no entina makany fa tsy hoe toiza zany fa le teto no entina makany arak'izay azo atao fa omeko raha mpitso no mombamomba ny antsiprienne zay fampisehoana zay
eny ary misaotra tompoko dia mirary soatsika rehetrarehetra veloma daholo raha mipitsondray Telma, Safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous a présenté. Profitez de l'ouverture de notre magasin et gagnez une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium. VTI, prêt à vous servir. Le JT. Bijouterie Santian, mividy volamena, manolotra anao ny logité. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro mampazoto homana. Ho fafinaretany ankohonanao. Iokany fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel. Castel manolotra ho anao ny logité. Efa azonao tsy fahina miendriny 5 centilitatra. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Sara be nanolotra anao teo ny logité. Assurance AVA tsy njovidiny zao no avy ny fianakavianao. Aro manolotra ho anao ny logité. C'est un vrai délice. Avec Bonobon, le JT rempli d'émotions. C'est mou. C'est doux. Mogul, c'est trop bon avec le JT. Tiara, ni tsirony voankazo manolotra anao ny le JT. La saveur ultime des fruits.